Ny zavatra azo fampiresahana aloha dia misy nationalité maromaro any moa zany teto a, eo amin'ny fito eo zany satria akoatra antsika malagasy zany a dia teo ny morisiana, ny frantsay avy any Frantsa sy avy any la Réunion a, misy any koa ny solotena ny Japon, Malezia, dia Turquie any koa. Ireo moa zany a samy nanana ny domaine d'intérêt moa zany reo a, ny secteur d'intérêt any a, de azo lazaina fa teo samy misy s'intéressé amin'ny aéroport, sasany any amin'ny angovo moa zany tena nijereny akaika, sasany ndray a ny jery akaiky any koa ny zareo ny resaka serana antsambo a, ka azoko lazaina zany fa amin'izao fotoana zay fampiresantsika reo zany a dia efa nanintona olona zany a ny ataontsika hoe ny composante isan'isany avy a eo amin'le tetikasa zay retrehntsika atao zany. Fa io moa zany a intérêt zany aloha no napetrany a, fa tsy misy hoe zavatra hoe mbola hoe voasoniana ohatran'izany aloha zany atreto, fa mitohy zany a ny fifampiresahana. Ka atreto moa zany a ny androany a ny conférence zay natao eto Antananarivo no farany androany a, fa mbola misy a le atao hoe B2B zany a, zany hoe fifampiresahany samy sehatra tsy miankina moa zany a mbola mitohy a, ary misy any koa ny fidinana manomboka rapitso a any Antsiranana zany a, any amin'le hoe plateau d'Andrakaka hojerena an'le toerana zay a ametrahana zany ny tetikasa zay fampiresahany eto zany. Tsara fantatrantsika fa ny échange zay natao teto a le conférence ty a dia misy vidéoconférence miaraka amin'ny solotena vahoaka ny Antsiranana zany. Zareo zany a dia nahita daholo a ny tompon'andraikitra na ny sasatsasany vahoaka tsotra nahita zay zavatra ny fampiresahana teto a, ary afaka nametraka fanontaniana mazava tsara isaky ny misy a ny atao hoe présentation. Ka dikan'izany zany a mahafantatra tsara zany a ny zavatra izay eritreretinao atao zany ao anatin'ity tetikasa ty ny vahoaka, fa ny io moa zany a misy an'le hoe mametraka ny ayay sy ny ohatran'izany a, zany moa zany a dia miankina amin'ny tsirairay zany. Fa amin'izao fotoana fahafantarako azy a, ary amin'ny maha olom-boafidy anahyko avy eo Antsiranana, dia ny zavatra mamaiky an'ny olona aloha dia aiza ny sakafo a, aiza ny asa, zavatra azo tsapahitana no tadiavin'ny vahoaka.